La 4G Batelma vous présente Nivava. Vous êtes professionnel dans l'ouvrage bois ou métallique? Choisissez l'outillage électroportatif idéal pour vos travaux. Optez pour la gamme professionnelle Ecomax chez Batimax. Des perceuses, scies électriques, meuleuses et plus encore. Batimax, la qualité au meilleur prix. Manolotra anao ny fampalalam-baovao. Manolotra anao ny fampalalam-baovao. Mbola tsy foana tanteraka eto amintsika ny valinaretina Covid-19 amin'izao fotoana izao, na eo aza ny fiverenana tsikelikely amin'ny fiainana andavanandro. Andrasana manoloana izany ny toromarika avy amin'ny fanjakana rahampitso sy ireo fepetra tsy maintsy ho raisina manoloana izany. Ny azidin'ireo haranao anaty matonda Tsoril Gaëtan Andriatsilavo. Miaka-midina ny sandany ariary tato anatin'ny ray volana farany izay. Amin'izao fotoana izao, manakaiky ny 507,000 ny euro ray raha nitatra avy amin'ny banky foibeny Madagasikara. Niteraka resabe ny noty izay navoakan'ny ministeran'ny asa mahakasika ny fampiantona ny fifanarahana arakasan'ny mpiasa marefo amin'ny valinaretina Covid-19 eo amin'ny sehatra tsy miankina. Nitondra fanazavana mahakasika izany tompona andraikitra iray eo anivon'ny ministera. Misy manimba sy mangalatra ary manao maloto ireo jardin public amin'izao fotoana izao koranina ambaran'ny tompona andraikitra. Nisy ny fepetra noraisina amin'ny fanakatonana azy ireny amin'izao fotoana izao. Mitondra fanazavana mahakasika ny tontolo iainana izay ihany koa ny tompona andraikitra avy anivon'ny WWF hitanao anatin'ny tapany faharoa vaovao. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena hanomboka androany fokonandoha-pirenena any Mali. Izay ny teny nataon'ny janty taorian'ny fanonganam-panjakana ny tranga ny volana aogositra teo. Ny anditen'ireo vetrany. Finaritra tompoko lahy sy tompoko vavy fotoana vaovao eto amin'ny Koltivika manasanao ary anaraka izany hatramin'ny farany. Nanomboantsika ny vaovao mbola tsy foana tanteraka eto amintsika ny valinaretina Covid-19 amin'izao fotoana izao. Na eo aza ny fiverenana tsikelikely amin'ny fiainana andavanandro. Andrasana manoloana izany ny toromarika avy amin'ny fanjakana rahampitso sy ireo fepetra tsy maintsy ho raisin'ny Gaëtan Andriatsilavo. Miazakazaka ny ora mandeha ny fotoana efa mamarana ny herinandro voalohany amin'ny volana fahasivy na ny volana septambra isika izao. Andrasan'ny olo-pirenena rehetra sy izao tontolo izao indray ny fanapahan-kevitra ho raisin'ny filoham-pirenena manoloana ny amehana ara-pahasalamana eto amintsika. Raha ny hita aloha miverina tsikelikely hatrany amin'ny fiainana andavanandro isika ary mena tsikelikely ireo fepetra tsy maintsy ho tandrovana manoloana ny valanaretina. Voapirofo areken'ny rehetra ihany koa fa isan'ireo firenena manana paikady mahomby ny adina tamin'ny valanaretina i Madagasikara ary manamarina izany ny antotanisa teo amin'ny nahitana ny tranga sy ny tany ireo sitrana soamantsara. Raha ny antotanisa omaly ohatra, miisa 577,000 ny olona sitrana. Mbola tsy resy tanteraka nefa ny fahavalo tsy hita maso ka mila hatrany ny fahatsirovan-tena avy amin'ny isam-batan'olona. Na izany na tsy izany, niezaka hatrany ny filoha sy ireo mpikambana eo anivon'ny governemanta nanantanteraka ireo tetikasa-pampandrosoana efa voarakitra mialoha ao anatin'ny vina. Fampandrosoana amin'ny lafiny maro no efa natomboka ary mbola mitohy hatramin'izao ahafana manatsara ny fari-piainan'ny mponina, manome asa ho an'ireo tanora ary indrindra mamaha ireo olana ara-toe-karena sy ara-tsosialy nateraky ny amehana ara-pahasalamana. Isan'ny taratry ny fampandrosoana ihany koa na eo azy ireo fananganana sy fanatsarana foto-drafitra samaro, ny fanabeazana olo-pirenena avanina, ny olona ao aminy mahafirenena ny firenena iray. Niatrika ny fanadinam-panjakana CEPE isika, na teo aza ny olana samihafa tsy maintsy natrehana ary mbola isy izany ho an'ny faritra hafa no izy natao daty telo samihafa vokatry ny fisiny ny amehana ara-pahasalamana. Ny rariana dia ho afam-panadinana avokoa ireo ankizy sy tanora malagasy tsy maintsy hiatrika izany amin'ny ity taom-pianarana 2022 2023 ity. Antenaina ihany koa fa hiverina amin'ny laon'ny avokoa ireo fandaharam-potoana rehetra aorian'izao krizy ara-pahasalamana izao. Hiverina amin'ny laon'ny fampianarana sy ny fanabeazana, ny fiainana andavanandro ny mponina, ny fiariana sy ny fahafahana mivoaka sy miditry ny faritra sy ny maro hafa. Tsy vitan'ny olo tokana nefa izany rehetra izany
ary tsy maintsy angatana ny fiarah-miasa amin'ny tsirairay avy. Ny fifanomezan-tanana sy ny fanampiana arahana fahavononana iady sy andresy ny fahantrana no fahombiazana. Araky ny fomba fiteny mahazatra manao ny hoe lasty ka tsy miverina intsony. Tsy voatery mandrafitra ny gouvernementa ny olona iray na mpanao politika iray vao afaka mitondra anjara biriky amin'ny fampandrosoana ny firenena ho ny filoha-hevitry ny CFM. Manana adidy avokoa ny rehetra amin'izany. Henri Florent. Mila ovaina ny fomba fanaovana politika eto amintsika ho ny filoha-hevitry ny CFM manoloana ny zava-misy eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao. Tsy vahaolana intsony ny fifanenjena sy ny fifanaratsiana raha te hampandroso ny firenena itsika raha ny nambarany hatrany. Amin'ny endrika maro samihafa no ahafahana mitondra anjara biriky amin'ny fampandrosoana izay eto amintsika raha ny nambarany hatrany. Misy fomba maro hoe hahafahana mandray anjara amin'izany hoe fampandrosoana ny firenena izany dia eo na hoe fametrahana ny filaminana, ny fitandrona ny filaminana ahafahana hoe miasa azy akeo hoe ny hoe asa ho amin'ny soa amin'ny firenena dia izay zavatra izay tokony hoe mba hiarahantsika rehetra hifamezan-tanana zany fa raha efa nisy ny krizy ara-pahasalamana, krizy ara-toekarena, krizy ara-tsosialy, krizy amin'ny zavatra afaka mbola hiampy krizy politika indray koa dia sao dia tsy ho zakany vahoaka malagasy zany ka dia ny zava-dehibe dia izay hoe misy fomba maro ahafahana mifameno sy mifamme hery hevitra amin'ny fampandrosoana ny firenentsika ary eo ihany koa ny hoe resaka hoe fifandimbiasa toerana ara demokratika dia zany tokony hoe mandeha miditra moramora amin'ny resaka sala amin'izany satria ao anaty filaminana ny olona mametraka filaminana mametraka izay le toe-tsaina hoe milama sy tono izay mba ahafahana miara-miasa sy miara-miaina dia izay ny tena zava-dehibe na aiza toerana misy ianao na izy ianao fa ny zava-dehibe dia hoe ny fampandrosoana firenena dia ny malagasy sy ny Madagasikara. Ny fikatsahana ny soa ambonina raha ny nambarany hatrany no tena politika marina ary izay no tokony hita taratra amin'ny mpanao politika eto amintsika ary tsy voatery ho mpikambana ao anatin'ny gouvernementa vao afaka mitondra fampandrosoana. Malagasy isam-batan'olona amin'ny toerana misy azy tsirairay dia miantoka ny fampandrosoana na iza na ianao isam-batan'olona isam-pianakaviana isaky ny fokotany isaky ny ataontsika hoe région sy ny sehatra rehetrarehetra dia hahafahana hoe mandray anjara amin'izany hoe fampandrosoana firenena fa tsy hoe voatery hoe ao anaty gouvernementa fa na tsy ao anaty gouvernementa ary ianao fa manana izay le finiavana tsara izay hoe inona ny tena anjara hoe hoentiko mba amin'izay hoe fanorenana ny Madagasikara fampandrosoana ny hoe Madagasikara izay dia ianjarantsika tsirairay no hoe mijery an'izay fomba izay fa ny tena zava-doza fotsiny hoe raha sanatria hoe ao anaty sehatra iray ihany tsika no ataontsika hoe hiady toerana anao valala akarona hiditra ao anatin'izany fa misy endrika maro ahafahana manao ny politika ary eo koa ny hoe fifandimbiasa toerana dia zany ny zava-dehibe fa atsika hoe mifanabe tena mifamme hery amin'ny zavatra ho atao eto amin'ny firenena foana. Araka izany manana andraikitra lehibe ny rehetra amin'ny fampandrosoana ny firenena, manana anjara toerana lehibe ihany koa ny mpanao politika hitondra endrika ny fanabeazana sy hitondra fampandrosoana eto amin'ny firenena. Manoloana ny tranga tao Ivohilava miantso ny rehetra ho tony indrindra ireo mponina any an-toerana ny lehiben'ny distrika sy ny solombavambahoaka voafidy tao Mananjary ka atao Andriantsylava. Manoloana ny fihetsiketsehana nataon'ny mponina tao Ivohilava Mananjary ny talata teo nitondra fanazavana ny lehiben'ny distrika ary nanamafy fa tsisy no araka ny voalaza ireo mitrandraka ao an-toerana. Manana taratasy ara-dalàna ihany koa izy ireo raha ny fanazavany hatrany. Dia izay zavatra izay zany no ilazana fa hoe ao anatin'ny sehatra ny asa-panjakana tanteraka na natanterahany OMC na ny polisy na ny zandary na miaramila na ny lehiben'ny distrika anyreny rindran-damina sy fandrindrana rehetrarehetra reny mba tsy hisiany fatiolona mba tsy hisiany fanoman-javatra isan-karazany nefa moa dia reny ny zavatra miseho satria natria amin'ny OMC dia tsy mieritreritra mihitsy hoe hisy izany fanomban-javatra zany na isy ny famonolona dia manao antsoavo amin'ny vahoaka rehetra indrindrandrindra ny ao anatin'ny komina Ivohilava satria izany société izany dia ara-dalàna tanteraka na eo amin'ny niveau fiscal na amin'ny avana taratasy.
Nylaza ity chef distrika ity fa mandoa etra io orinasa io ary any amin'ny trésor araka ny lalàna no andoavana azy fa tsy any amin'ny commune. Manan-karena arenakibony tany ny faritra Mananjara raha ny fanazavana ary misy sady mirona azo vazon-dalana tsy ekena intsony raha misy ny fitandrahana tsy ara-dalàna. Amin'izao ny fitondram-panjakana dia tsy manaiky an'izay intsony indrindra ny mpitondra eto amin'ity distrika ny Mananjara ity, indrindra zaho solomavambahoaka ihany koa sy ny olo-mpanjakana eto amin'ity distrika ity dia tsy misy afa-tsy orinasa anankitelo efatra no ara-dalàna eto amin'ny distrika ny Mananjara eto. Dia misy ireo sinoa izay manao any amin'ny faritry ny Andranomavo iny a, misy ny ao ambony arina 2 Ambigold, dia misy ny tenen'ny chef distrika teo a izay orinasa gasy ihany koa izy io a ao Voilava manambady sinoa, ary eo ihany koa ny orinasa Quartz. Ireo dia rehefa tonga teto ny directeur de police ty mihitsy izay zanaky ty faritsy ty ihany koa dia nanontaniana hoe manahoana ny taratasindreo olo ireo ara-dalàna reo a eo anatin'ny ministerany minina. Raha tsy hiviny, mampitaraina ny mponina tao an-toerana an'izay ny tsy fahampian'ny fanaraha-maso amin'ny ireny fitrandrahana ireny, ny fampiasana mercure izay miteraka aretina ho an'ny mponina, ny fahasimban'ny tontolo iainana, ny tsy fisian'ny fiantraikany mivantana amin'ny vahoaka iny fotony sy ny maro hafa. Lafim-baovao hafa kosa indray nosokafana tamin'ny fomba ofisialy ny brigade routière spéciale ao Sahamamy commune Ranomafana distrik'ny Brickaville ao amin'ny anatin'ny faritra Atsinanana tanjona ny amongorana ireo mpanakan-dalana eny amin'ny lalam-pirenena. Fanampanazavana. Dia izy tsy atao hoe aingo ny anaovana anazy fa hiasa dia ny anay zany hoe gendarmerie tonga dia alefanay miasa ireo satria tena mila an'le fandrimpahalemana ny arabe. Ny amin'ny arabe afantatsika fa misy le mpanakan-dalana, ny amin'ny arabe ohatra ny tony zany afantatsika fa rentsika fa misy le miakatra amin'ny camion izy dia mampidina ny entana, dia mampisy tsy fandrimpahalemana zany amin'le toerana. Dia tsy fandrimpahalemana misy fiantraikany amin'ny économie satria na ny olona andeha hanao tourisme na ny olona mitatitra entana dia lasa tsy mandry fahalemana daholo dia mahatonga an'le misy fiantraikany izay. Ka fisian'ity toerana ity zany dia ahafahana manena ny anafoana aloha sarotra araka ny teneniko teo fa tsy maintsy misy fiaraha-miasa amin'ny mpiombonantoka rehetra, misy fiaraha-miasa ao anatin'le mpiombonantoka ny vahoaka fa ampiena be dia be an'izay tsy fandrimpahalemana izay fipetrahan'ny tony gendarme satria manana moto ahafahana mandeha makany manana hatramin'ny alika mpitsongodia aza satria ny olona mpanafika amin'ireny lalan'ireny dia olona manodidididina amin'le toerana ihany, ka rehefa alefa ny alika mpitsongodia dia vetivetika dia ho tonga any amin'le olona zany le alika mpitsongodia dia efa lasa fandresen-dahatra ho an'ireo le jiolahy zany aza manao ny aso intsony ianareo. Manambahiny ny sampana fampahalalam-baovao amin'ity alina ity tsy isany fandriamatoa raha mahaleo tiana izay tompona ndraikitra avy anivon'ny WWF miarabanao tonga so atao anatin'ny fampahalalam-baovao mianadahy zay no mandray ny vahintsika amin'ity androany ity miaraka amin'ny miantarandrianavo ny tenako amin'ny zany raha vao mieritreritra an'izay ntsika hoe WWF zany dia resaka tontolo iainana avy hatrany resaka biby no ao an-tsaina amin'ny zany makasika izay indrindra ny fanontaniana voalohany apetrako amin'ny vahintsika hoe ahoana ny fahasimban'ny tontolo iainana eto amintsika amin'izao fotoana izao satria fatatsika moa fa anatin'ny fiboana antsika amin'izao rongatra be teo ny mandripaka ala ny amin'ny sisiny ihany aiza ho aiza amintsika amin'ny teny izao. Dia voalohany teny aloha dia faly miaraba ny an'lalaina sy mianta ary faly miaraba ny mpijery ajaina ny Kolo TV. Raha resaka ny tontolo iainana eto Madagasikara moa zany ny zavatra misy aloha dia efa fantatsika ny fahasimban'ny tontolo iainana eto Madagasikara. Raha mijery ny biby ny tenin'ny biby ianao teo fantatra zao fa vokatry ny reo tombanezaka natao momba ny ohatra fotsiny lazaiko ny resaka maky na ny lémurien zany dia fantatra zao fa apatelon'izy ireo zany zao no ahina olanringana amin'izao fotoana izao ary mihoatra ny 700 isan-jato zany no atahorana ihany koa olanringana zany hoe tena fa marary ny nature eto amintsika fantatritsika ihany koa anefa tao anatin'izay fiboahana izay dia nisy ireo famerana ny fivezivezena sy ny nama noho izany tao anatin'izany ny fanaraha-maso koa zany ny hena dia mazava ho azy fa nisy ny fanararaotana
dia fantatritsika reny fa hoe nisy 700 hektara ny alaonko ripaka tany avaratra tany a nisy teo amin'ny mihoatra ny 2,5 alina no fiangan'ny afo teto Madagasikara hatramin'ny tsy volana janoary zany hoe tena mbola mitohy zany le tsindry amin'le natura eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Izay ihany ve nisy an'izay hoe tena ndrongatra be zay sa hoe mbola ina ihany izay fitohizan'izay satria raha jerena ny tany alolo tany a dia saika ohatr'izany foana ny zava-nisy teto Madagasikara. Ny zavatra misy aloha dia hoe tsy marina tokoa fa tsy tamin'ity fiboan'ity ihany no nisy fanararotana fandripahana ala sy fangalana biby fanondranana isan-karazany tany amin'ny taona 2010 tany nahatratra efa ho akaiky ny 2 alina zao nisan'ny sokatra saika naondrana tany velona so ihany moa fa tratra izy ireny a nitoy zany tamin'ny taona 2010 niena tany amin'ny arivo zany hoe niena ihany a no ny fiasan'ireo mpiara-mombonantika rehetra tam'le izy tamin'ity moa ary nyteneniko teo dia hoe niena le fanaraha-maso satria tsy afaka mivezivezy ihany koa ny olona zany a ireo mpanara-maso na izany aza fantatra ihany no ny asan'ireo fiarahamon'ny pirenena zay mijery manara-maso ihany a eny atoerana dia tsy toy ny mahazatra aza ny fahafahany manao an'izany eo amin'izao sehatra iraisam-pirenena ihany koa dia fantatritsika fa nisy ilay rapport natao tamin'ny 2010 momba le hoe rapport planète vivante zay nampiseho fa 90 isanjaton'ny ireo bibidia ny mponiny izy ireo zany dia niaina daholo efa mihoatra ny atsasaky ny bibidia zany nahitana zay fiainan'ny mponina zay tamin'izany fotoana zany tao anatin'ny 70 taona niainga tany amin'ny 790 tany zay zany ny zavatra misy amin'izao fotoana izao. Ao anatin'izay hoe fahasimban'ny tontolo iainan'izay mantsy isy atoato any amin'ny tapatapany volana septambra zany ilay fivoriany totosain'ny Nations Unies izay andray anjara ao anatin'io i Madagasikara. Inona marina zany tena andrasana ao anatin'izay? Io Assemblée Générale na Nations Unies io moa zany nametraka izy ireo ohatrany hoe ao anatin'izay ny tenenana azy dia hoe ny hoavy tadiavintsika zay zany le teny iraisana ao anatin'izay mazava azy fa ny Assemblée Générale zany isa-taona izy io misy ary ao anatin'izany moa zany ny resahan'ireo mpitondra fanjakana ny fanatotoloana ny fampandrosoana n'izao tontolo izao ny fifandraisana sy ny fandriam-pahalemana fa ao anatin'izay ihany koa zany ny resaka ny tontolo iainana zay iombonana moa izy io ary ao anatin'io Assemblée Générale na Nations Unies ho avy io dia horesana ihany koa ilay rafitra le rafitra vaovao momba ny iarovana ny natura zany aorianany 20 hatramin'ny hatrany amin'ny 20 mihoatra moa zany satria vina le 20 zay hitambarana ihany koa izy io dia zay zany mazava-dehibe hoe tsika Madagasikara zany anisan'le antsoina hoe hotspot zany hoe tena anisany manan-karena amin'ny natura tokony manana teny tokony hoentina antsika amin'io resaka natura raha Madagasikara manokana ny resahana ny fiarekarenantsika nke miankina be amin'ny natura atsika satria raha ijery ohatra fotsiny dia hoe ireo mpizahatany tonga eto Madagasikara nge ka natura zay tsy hita afa-tsy eto Madagasikara ny tena tongavany eto Nisy anefa milaza fa ny fampandrosoana sy ny resaka natura indraindray tsy mifanaraka loatra satria ohatra hoe raha ny firenena lehibe nijerentsika na mikasika ny hoe fananganana usine na mikasika an'izay makany amin'ilay fampandrosoana somary manimba foana n'ilay tontolo iainan'izay manahoana ny mety hoe fampifanarahana andreo. Ya marina tokoa fa betsaka no miteny fa ity fiarovana ny tontolo iainana ity dia hoe tena manakana ny fampandrosoana mila jerena akaiky anefa le izy ao anatin'izay ohatra fotsiny nresiko teo momba ny resaka hoe fizahantany eto Madagasikara io zany io arenantsika natoraly io misarika mpizahantany marobe mampidi-bola vahiny izy io raha hijery koa anefa atsika aza mijery lavitra jereo ny resaka angovo eto Madagasikara taoatsika nisy délestage taoatsika tapaka ny rano mety misy antony maro ambadika izay fa ny fototra ange dia izao hoe nisy fotoana maintany tsisy tsony ny orana fa maninona ny tsisy ny orana dia satria tsisy ny ala
matetika ireo turbine ireo dia feno fasika fa maninona feno fasika satria misy ny fikohan'ny rika ny tany ny fasika mankany amin'ny turbine raha fiainantsika andavanandro zany dia hita mihitsy hoe raha voarava ny nature eto Madagasikara rava ny ala dia rava ihany koa ny fiainantsika atsy ho atsy zany nga tsy mitandrinatsika amin'ny fitantanana izany. Nisy araka nambaranao teo any izay hoe fivoriana izay nisy hatrany izay isa taona ary betsaka ny karazana hoe fivoriana na eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena na eto an-toerana mikasika ny fiarovana ny tontolo iainana raha ny zava-misy amin'izao nefa mbola midina trany raha ny antotanisana ny laharana eo amin'izay hoe fikajiana ny tontolo iainana izay aiza ho aiza zany ny tena lesoka sy ny tena hoe fepetra tokony hoe azo tsapa hitanana ao anatin'izay fiarovana ny tontolo iainana izay. Ya marina tokoa ny lazainao fa be ireo fifanarahana momba nyity tontolo iainana ity nga tsy hitentsika le hoe fifanarahany Rio zao misy anankitelo ao misy momba ny toetrandro ao misy ny resaka natiora ao misy resaka fampiteny tany ao marina tokoa zany ary zay le natonga tsy ny VVF irery ihany fa misy mpiaramombonantoka ao ny sehatra tsy miankina ao ireo fanjakana maro any avaratra amin'izao fotoana izao ao anatin'izany la France ao anatin'izany ny Canadiana sy ny maro zay manosika ny hoe mila manao tsika pacte vaovao amin'ity nature ity. Inona ny dikan'izay le hoe pacte vaovao zay samy mandray anjara daholo ny tsirairay avy tsy hoe apetraka fotsiny ny tanjony fa mila faritana tsara hoe inona no entiny Madagasikara inona no entiny ny firenena tsirairay avy amin'ny fanatratrarana zany tanjona iombonana zany dia zay ary tsy eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena ihany le izy fa na eo amin'ny firenena tsirairay avy azy raha eto Madagasikara tsy hoe tsika manao pacte itsika Madagasikara zany hoan'ny nature atsika hoe zao ny mba hiarovana ny nature Madagasikara tsy mifanjakana rery ihany no mitondra an'izay zavatra hoe fa misy fiaramientan'ny mpiaramombonantoka rehetrarehetra ao anatin'izany ny sehatra tsy miankina ao anatin'izany ny fiarahamonim-pirenena ao anatin'izany ny ONG ao anatin'izany ny mpamatsy vola rehetra eto Madagasikara. Inona ny mahasamihafa an'izay amin'ilay fifanarahana teo aloha inona zany mety ho hita ao anatin'izay pacte izay? Ny ho hita ao anatin'izay pacte izay aloha voalohany indrindra dia tanjona mila mametraka tanjona mazava tsika hoe amin'ny taona 2024 tokony efa hitsahatra ny fanimbana ny tontolo iainana zany ary aorinan'izay dia efa tokony hitatsika ny hoe fiatsarany ny fahasalaman'ny tontolo iainana hatrany amin'ny 2024 zay aloha ny tanjona fa eo amin'izay zany mila manao an'izay hoe mila manao sinizy amin'ny firenena tsirairay avy mametraka ny hoe zahay dia zao no entinay amin'io tanjona io raha Madagasikara inona no entin'ny Madagasikara mety hoe azontsika atao hoe manina atsahatra tanteraka ohatra atsahatra tanteraka ohatra nireny trafikana sokatra trafikana bois de rose fandripahana ny ala fanaovana doro tanety zany azontsika raisa manino tsika tsy manao an'izany eto Madagasikara manao pacte tsika rehetrarehetra mba hatratrarana an'izay tanjontsika izay ary zay no hoentintsika anjara-briky etontsika amin'izay tanjona eto amin'izao tontolo izao zay. Efa fatapatatra ve hoe any amin'ny ovinany mety ho totosa izay pacte izay na ohatrany ahoana ny dingana entina manatotosa an'ilay izy? Ya le izy aloha ty taona 2024 to efa somary mikorotana vokatry ny Covid izy ity fa raha ny marina dia nisy saiky nisy ataoko hoe dingana maromaro tao anatin'ity taona ity anomanana ninona izy ity les conférences des partis 15e conférence des partis nyresaka amin'ny nature zany zay saika natao tany commune moa tamin'ny faradona farany teo fa amin'ny volana mai amin'ny heritaona le izy dia any no andraisan'ireo firenena rehetrarehetra zany zay anaovana sonia zay hoe pacte iombonana ametrahana tanjona sy rafitra iombonana zay dia ao anatin'izay dingana isan-karazana zay ohatra nyty assemblée générale na Nations Unies ity zay ireo dia efa misy fanentanana any fanentanana ireo mpitondra fanjakana rehetrarehetra sy mpiaramombonantoka rehetra handroso amin'izany tanjona hametraka an'izany tanjona zany sy zany rafitra rehetrarehetra zany amin'ny volana janoary
amin'ny heritaona dia misy ihany koa le hoe congrès international nature zay atao any Marseille moa izy io ao anatin'izay ihany koa zay mametrapetraka tsara ny hoe reo tanjona tokony apetraka satria mila totanisa zany sy ny namany ary mila ihany koa base scientifique matanjaka be ao anatin'izay dia aorinan'izay moa zany tonga amin'izay tsika ao anatin'le hoe conférence de partie amin'ny volana mai zay tena hoe andraisana fanapaha-kevitra amin'ny fanaovana soni an'izay fametrahana rafitra sy tanjona izay. Ankasainao vahiny teto amin'ny sampana fampahalalam-baovao mitondra ireo fanazavana izy mahakasika ny tontolo iainana sy ireo vahaolana amin'ny fiarovana izany. Sotra tompo dia makasitraka ny Cool TV mianta sy an'lalaina ary ny mpijery ihany koa mihaino antsika teto dia miraso tompoka. Izay ny resadresaka ny rahantsika niaraka tamin'ny WWF famelohany idirantsika amin'ny tapany faharoa amin'ny vaovao andeha alohana araka atokavaritra. Oui, appel vers tous les opérateurs. Oui, appel à l'international inclus. Oui, mes SMS, je ne les compte plus. Et oui, l'Internet à la vitesse 4G. 0,5 arrière par seconde vers FAF et Club First. 1 arrière vers Telma et 3 arrière vers les autres opérateurs. Vous aussi, soyez First. À partir de 10 000 arrières, First Premium. Et découvrez toute la gamme First sur www.telma.mg ou rendez-vous en Telma Shop. Telma, Safid que numéro 1 Malagasy. Ny fanamboarana ny Molfix dia natao manokana ho an'ny zanakao. Ny couche-culotte Molfix dia teknôlôjia malefaka izay tena mifanaraka amin'ny vatan'ny zanakao. Ny couche-culotte Molfix vaovao dia novoron'ny zaza ho an'ny zaza. Lame bic, maranitra, tsy mety arafesina, mateza. Isanandro. Averina eto amin'ny fampahalalam-baovao isika. Maika midina ny sandan'ny ariary tato anatin'ny iray volana afarany amin'izao fotoana izao manakaiky ny 504,000 ariary ny euro ray raha nitatitra avy amin'ny banky foiben'ny Madagasikara. Miantarandrianaivo. Raha toka saika nidina hatrany sandan'ny ariary tamin'ity taona 2024 ity, izany hoe tany amin'ny 104,000 ariary ny euro ny volana janoary 2024 ary tafiakatra mahery ny 504,000 ariary ny euro amin'izao fotoan'izao elanelany eo amin'ny 400 ariary. Ankehitriny tsy mitsaha amin'ny akamidina izay sandan'ny ariary izay. Ireo mpandraharaha miompana amin'ny fanafaran'entana no lasibatra voalohany amin'ny fidinan'io raha ny fanazavana. Raha ny teto amintsika tsy mbola nisy fiatraikany tamin'ny vidin'entana ilaina amin'ny andavanandro aloha izany. Eo amin'ny fanondranana zany no tena hitantsika hoe tsy ampy tsy ampy ho antsika teto a Madagasikara dia tsy gagantsika raha mahita zany hoe miendanja ny sandan'ny ariary tsy dia magaga loatra zay zany fa na izany na tsy zany aza dia ny vidin'entana zay nilaitsika mahazatra hatramin'izay zany dia ataontsika hoe voatazona ny vidiny teto an-terana satria ny mpandraraha koa nge tsy dia hoe mieritreritra n'izay tombarotra be loatra rehefa amin'ny andro sarotra
toy ireny etsekila ny miankina amin'ny toetra raha misy no mety azona tombony na tsy ny fiovaovany isandany ariario ny teo anivony vivim-pama na ny fivondronany mpandratra malagasy io sady misy lafiny tsara misy lafiny ratsy loha dia azavaina tsara mihitsy fa ny lafiny atao hoe somary manahirana dia maro amin'ny orinasa eto Madagasikara no manafatra ny akora avy any ivelany dia lasa mitombo zany ny vidin'ny akora dia lasa mitombo arak'izay koa ny vidin'ny vokatra izay jifaina eto an-toerana mazava ho azy izany hoe misy fiantraikany amin'ny fahefa-mividin'ny mpanjifa zany izy io zay zany atao hoe lafiny atao hoe manahirana misy lafiny tsara nefa io zay mba ahafahantsika manondrana entana any ivelany zany dia tokony omena tosika mihitsy fa tsy asiana sakatsakana amin'izay mampitombo an'ito zany vola vahiny miditra ny vola miditra eto amin'ny firenena amin'ny lalan'ny fanondrana entana satria tsara le sandany ho an'ny mpanondrana entana zay zany ny zava-misy ary mety avy everina koa hoe lafy tsarany dia zao mety mba tenay hoe iena koa zany ny fanafarana amin'ireny entana zay tsy vokariny eto ireny fa tsy faina mivantana eto an-toerana Jeivina miankina amin'ny tsenany midida no isan'ny mampiakatra na mampidina ny sandany ariary ary raha ny fanazavana teo anivon'ny banky foiben'ny Madagasikara. Efa miroso amin'ny fampiofanana protocole sanitaire ho an'ireo mpisehatra ny fizahantany amin'ny izao ray volana latsaka isokafan'ny Nosbe izao maro amin'ireo mpizahatany ankehitriny no efa nanao famandrian'ny toerana Abrahama Randriamanana. Ray volana eo sisa no isokafan'ny Nosbe efa mandeha avokoa ny lamina rehetra amin'ny fiomanana amin'ny fandraisana ireo mpizahantany. Saika ireo famandran-toerana teo aloha no maro vinavinaina ho tonga manomboka ny volana Oktobra izao raha ny fanazavana. Mandeha zao ny fiofanana amin'ny protocole sanitaire any Nosbe dia ny fivononana tanteraka mihitsy ho an'ny opérateur aloha zany andray andreo olona ireo. Marihana fa ireo olona ho avy ireo dia misy ny client an'le compagnie charter zany izay miara-miasa amina hôtel roa telo lehibe ao a Nosbe. Dia ny hoanay aty eto amin'ny Foibe eto Antananarivo dia ny miassuré zany hoe tanteraka daholo aloha zany fampiofanana rehetrarehetra zany inona mbola tokony hatsaraina alohan'ny tena nokafana marina ny sistany Madagasikara. Marihana fa ny malagasy eto an-toerana efa maro koa ny mamandrika na trano fandraisam-bahiny na voyage zany andehanana tsy Nosbe rery fa maro be eto Madagasikara. Misy aloha zany fiantsoana ny mpisehatra rehetrarehetra ny amin'izay afaka manao ny atao hoe offre manokana. Tsy azo terena izy satria samy mivoaka tao anatina sady mbola ao anatina fahasahiranana lalina amin'izao fotoana zao fa mba ahafahana misintona sy mampandroso fotsiny aloha zany mba mampihetsika kely an'ilay orinasa. Etsy ankila ny fiovana maro ihany koa no apetraka ao amin'ny taona ho avy iny tanjo ny hamerenina tsikelikely ny firoborobon'ny fizahantany eto Madagasikara. Atoato dia isy ny mission zay ho atao andinihana ny hoe inona ny produit na zany hoe inona ny tolotra omen'ny Madagasikara ho an'ny izao tontolo izao mba hiatrehantsika ny 1.24 sy 2.24. Ezahana ohatra ny atao hoe mba hijanonan'ilay mpizahatany amina toerana anankiray dia eo izy ny miala mandeha mitsidika zavatra be dia be manodidina anazy mba hanenana zany an'ilay riska hitombon'ny le valanaretina sanatriny zany na ny azahoany zareo na ny amindrany zareo sanatria. Isan'ny fipetranapetraka ho an'ireo mpizahantany tonga eto Madagasikara raha tsy ahivina ny fanaovana ny fitiliana any am-piangana eo ihany koa ny toromarika omena azy ireo mandritry ny fijanonany eto an-toerana. Niteraka resabe ny nôty izay navoakan'ny ministeran'ny asa mahakasika ny fampiatoana ny fifanarahana arakasan'ny mpiasa marefo amin'ny valanaretina Covid-19 eo amin'ny sehatra tsy miankina. Nitondra fanazavana mahakasika izay ny tompon'andraikitra iray eo anivon'ny ministeran'ny Larana Efson. Tsy vao zao hoy ny tompon'andraikitra eo anivon'ny ministeran'ny asa ny fampananana asa sy ny asa-panjakana ary ny lalana ara-tsosialy hinonandray ny nôty mahakasika ny olona hita fa marefo nandritra ny ity valanaretina Covid-19 ity ny fanjakana. Itsonjovana ireo mpiasa no nandraisana ny fepetra ary voafaritra ao anatin'ny lalana ny fepetra no raisina. Voalazan'ny lalàna mazava tsara mihitsy fa mandritra ny fotoana fiatoana enim-bolana ny farafabeny dia tsisy lilinina azo ny mpiasa. Tsisy lilinina azo ny mpiasa amin'io voalazan'ny lalàna
hafa sy zay mety hoe manana fifanarahana manokana anatiny angamba afa mametraka zay zavatra zay fa kosa raha ity andiny fahatelobolo folo teboka fahatelo zay mamaharitra ny atao hoe maladie de longue durée ity dia mahazo kosa ny mpiasa ny atao hoe indemnité de suspension ny andiny fa efatra ambony folo ny code de travail ndray no maritra zay indemnité de suspension zay dia io zany aloha no hita fa mety mba mamaly ny etaeta mba azo lazaina fa araka teny taloha tsy marimaritra iraisana kokoa mba misizo bebe kokoa ny mpiasa raha namoaka ny noty ny ministera no jerena ihany koa ho hiatra ny ity tompon'andraikitra ity ny mahakasika ny mpampiasa amin'ny sehatra tsy miankina izay voakasiky ny noty amin'ny fampiatona ny fandoavana ny karama fa ny indemnité de suspension no alohan'ny mpampiasa araky ny andiny fahatelo amby folo ao amin'ny lalàna mifeny asa hatrany aramadina dia zao enina vola no izy ny lalàna ny eo andiny telo fatelo ambony volony faharetana fa zany akory sy midika hoe sy mainsy hotratrarina zay enina volana zay raha androany na rapiso mandray fipetra ny fanjakana ohatra hoe tapitra treo satria zay ny famirina sy vavando hoe tena ho tapitra tanteraka misy kosa ity toedra raha ara-pahasalamana zay manahirana sika rehetrarehetra ity raha vo tapitra androany fosiny ilay état d'urgence sanitaire dia tapitra treo ihany koa zany izay fiatona zay aloha zany zavatra anankiray mety ihany koa liasara ny toe-pahasalaman'ilay olona dia afaka miverina miasa izy arakaraka ny voalazan'izay dokotera sabo azy hoe afaka miatrika an'izao toedrana zao dia miverina miasa izy ary mpampiasa amin'izay fotoana zay dia sy maintsy mandray azy kosa raha ny fanazavana tsy azon'ny mpampiasa ataony manapaka ilay fifanarahana arak'asa rehefa nahato izany noho ny antony ara-pahasalamana tontolon'ny fampianarana kosa indray ny volana novambra izao no tanterana ny fanadinana ho an'ny ireo mpianatra eo anivon'ny CNT mady manerana ny nosy raha nambarany tompon'andraikitra efa ao anatin'ny fanomanana tanteraka izy ireo amin'izao fotoana izao Henri Florio raha valorivo sy iraela ireo mpianatra ny novo fahalalany teo anivon'ny CNT mady ny taona 2024 ny ena zany ho an'ity taona ity raha toa ka enina amin'ny fitopolo sy efajato sy arivo sy reala izany raha ny fitopolo sy anjato amin'ireo eto Antananarivo avokoa araka ny tarehimarika avy eo anivon'ny tompon'andraikitra noho ny fisian'ny valinaretina coronavirus nisy fahatarany ny fotoam-panadinana tamin'ity ary efa mpanomanana ny fanaovana izany ny tompon'andraikitra amin'izao fotoana izao misy ny examen national ancienneté mady amin'ity taona ity izay kasaina ho atao amin'ny volana novambra ho ampitaitsika amin'ny fomba ofisialy miandalana eto any ny daty voafaritra mazava amin'izany fa volana novambra zany no atao ny fanadinana voalohany izara session anankiroa ny fanadinana raha ho an'ny CNT mady ny session voalohany ho atao amin'io volana novambra io izay session ny matière na premier semestre sy deuxième semestre miaraka tonga dia ho adinina ny mpianatra zany ny élément constitutif ny premier semestre sy deuxième semestre ho an'ny niveau rehetrarehetra zany hoe ny L1 ka hatramin'ny M2 ho an'izay tsy ho afaka amin'io examen novambra io dia mbola manana fahafana zareo hiverina anao session de repêchage amin'ny volana février izay mbola ho communiquena miandalana koa ny date exacte efa manomboka mandeha ireo mpianatra vaovao ihany koa ny eo anivon'ny CNT mady amin'izao fotoana izao raha ny fanazavana trany tanjona apetraky ny ministera ny fampianarana ambony sy ny fikaroana ara-tsiansa ny afahany rehetra manovo fahalalana na tsy eny anivon'ny anjerimanontolo azy lafim-baovao hafa kosa indray ny ampirainy olona matin'ny Covid-19 eto Madagasikara ary roa amby valopolo kosa ireo tranga vaovao vao marina izay ny antontanisa izay navoakan'ny CCO tamin'ity androany ity Michel Arnardo mitohatra ny fisian'ny tranga vaovao vao marina fa mitondra ny Covid-19 eto Madagasikara ho an'ny androany ny ampy roa amby valopolo izany zany hoe hatramin'ny androany dia miisa 7 amby 9 sy 235 arivo sy iray alina ireo tranga vao marina
Ny faritra Nalamanga dia 40 indray no misy an'ireo tranga vaovao. Ny faritra Itasy no nazahoana vaovao manaraka, tsy nisy ny tranga vaovao fa nisy sitrana misa ray tany amin'ny faritra Itasy. Toy izay ihany koa ny faritra Bongolava tsy nisy ny tranga vaovao fa nisy sitrana Soamatsara misa 240 tany amin'ny faritra Bongolava. Hiditra amin'ny faritana Toamasina isika, faritra Atsinanana tsy nisy ny tranga vaovao na dia nisy ara ny fitiliana tamin'ny alalan'ilay teknika jeune expert tany amin'ny faritra Atsinanana, fa nisy kosa ny sitrana Soamatsara misa anankiray. Toy izay ihany koa ny any amin'ny faritra Loatramangoro nazahoana vaovao, nisy tranga vaovao 3 tao Ambatondrazaka ary olona sitrana vaovao misa 3 ihany koa mbola tao Ambatondrazaka ihany koa. Dia ho any amin'ny faritany Fianarantsoatsika nisy faritra anankitelo nazahoana vaovao, faritra Matsiatra Ambony dia nisy tranga 2 vaovao Voatily ary misy sitrana 2 Soamatsara ihany koa. Ny ampy 30 kosa ireo sitrana izany hoe miisa 340 amin'ny 104 alina amin'izao. Ao ihany koa anefa ireo izay mbola miady mafy amin'ny aretina na ny antsoina hoe forme grave. Ny ampy anankiray ny forme grave misy 770 izy ireo ka ny 330 eto amin'ny faritra Nalamanga. Ny ampy dia misy hôpitaly 5 any amin'ny faritra andraisana any amin'ny faritany hafany andraisana tanana azy ireo. Ny 330 eto Nalamanga dia ao Befilatanana ny 720, HCR ny anakenina, hôpitaly militaire ny anankiray, CHU Andotapenaka ny 4, CHU Anosiala ny anankitelo, centre de traitement Covid-19 Mahamasina ny anankiray ary any Antsirabe misy forme grave anankiray, any Andrainjato CHU Andrainjato Fianarantsoa misy 240, Alaotramangoro misy anankiray ary Toliara misy anankiray. Raha ny antotanisa 757 amin'izao ireo olona manaraka fitsaboana. Mbola mitohy hatrany ireo fanajana ny fepetra ara-pahasalamana rehetra hifehezana ny fipariany valanaretina Covid-19. Miompana amin'ny fiofanana nataon'ireo mpianatra ho manambonina andra mpanamory eo anivon'ny tafika malagasy ny fanadadiana hoentina aminao ao anatin'ny fandarana alaleno rapitso alahady amin'ny fitora ariva eto amin'ny Cool TV. Arahoary ny sombony amin'izany. Ralenti doit rester supérieur à 500. Ralenti supérieur à 500. Tachymètre sur 1000. Baissez en température dans le verre. Action totale. Ceinture attachée à droite. Ceinture derrière. Porte fenêtre fermée, verrouillée derrière. Impolo 700 no niforona ny voalohan'ny malagasy izay ivondrona ny tafika malagasy sy ny zandarmerie-pirenena. Misy 3 ny forces armées mandrafitra ny tafika malagasy ka isan'izany ny tafika Antanety, ny tafika Andranomasina ary ny tafika Anabakabaka. Eritaona taoriana nazahoan'ny firenena ny fahaleovantena no niforona ny tafika Anabakabaka izay mbola niarahany tamin'ireo miaramila frantsay. Ny taona 570 no naleo tena tanteraka ny tafika Anabakabaka ka ireo fitaovana tany amin'ireo frantsay sy rosiana no nampiasain'ny tafika hatramin'ny taona 470. Ny taona 470 hatramin'ny taona 700 ny tsolopolopy ny tafika Anabakabaka raha toa ka tsy nisy intsony ireo fitaovana nampiasaina. Nanomboka ny taona 700 vao nisy ny fampitaovana vaovao ka nazahoan'ireo angidim-by natolotry ny filohan'ny tetezamita tamin'izany fotoana. Taorian'izay vao niverina niaina indray ny tafika Anabakabaka. Ny taona 720 vao nisy ny fampitaovana manaraka indray ary izay vao azo lazaina fa velona ny tafika Anabakabaka. Lafim-baovao hafa kosa indray manandanja ho an'ny ireo mpino silamo ny fanampinan'ny mpiarabelona indrindra amin'ny fiatrehana ny valanaretina Covid-19. Nisy araka izany hetsika fanomezan-drà tamin'ity androany ity. Abraham Randriamanana.
Zava-dehibe ho an'ireo mpino silamo ny fanampiana ny mpiarabelona. Misy eo amin'ny endriny maro izany fanampiana izany raha ny fanazavana. Izany fianarana ny azonay avy amin'ny mpaminany Mohammed sallallahu alaihi wasallam sy Zafinazy Imam Hussein hoe mba misy fiarahamonina sy fagnomezana tanana amin'ny toerana mipetraka zany. Manomboka mahazo vahana ao anatin'ny sain'ny olona hoe tsy voatery hoe manambola ianao vao afaka manome, na hoe tsy maintsy manana vary amin'ny golo ianao vao afaka manampy ny hafa, fa izay misy any aminao na alalan'ny fomba firesaka fotsiny na hoe tsikitsiky fotsiny izay azonao atolotra zany hamaly faliana ny hafa dia efa azo. Araka izany, mpino silamo maherin'ny zato androany no nanome raha maimaim-poana ho fanampiana ny mpiarabelona izay mila izany. Katrika vola masina no haramo zao dia ny zavatra zay farany masina n'olombelona mihitsy no omeny ny razana satria zany fampianarana silamo tena izy mila manome ny hafa ary misy teny masina mihitsy milaza hoe ny tanana zay manome ambony tsara moatra le tanana ino ambany zay mandray foana ka ny silamo dia nampianarana zay zavatra zay dia zay mahatonga anay ino mizatra manome ny hafa ary ty tsy natokana araka nambarantsika teo ka raha anay dia ho an'ny mpino silamo ihany tsy natao zay mihitsy fa ho any zanak'olombelona rehetra indrindra fa tsika zao katroko agnatin'izao mivalagna rehetiny coron zao dia ino mety maro namagna zay mitady raha ka zay dia vonina manome azy reo na dia misy fanampiana hafa zay mety zakanay koa dia zay mbola afaka ino manome amin'ny anarany zany. Ankoatra ny fanomezan-draha, nisy ihany koa ny atsikara sosialy hafa nentin'ireo mpino silamo anasoavana ny mpiarabelona. Tsy aivina, isan'ny ankalazaina androany ihany koa ny andro maneran-tany ho an'ny fiantrana. Maresaka iraisam-pirenena nanomboka androany fotoana andom-pirenena any Mali. Izay ny teny nataon'ny régente taorian'ny fanonganam-panjakana ny tranka ny volana aogositra teo fanantena. Androany sabotsy 5 septambra no anomboka ny Bamako Mali ny fikaonandom-pirenena ahafahana miditra amin'ny fifidianana hialoava ny fitondrana tetezamita. Raha toa efa nisy ny sion-dresaka amin'ny fanafana izany, nanamafy ny fisiny sy ny fanatanterahana azy ny avy eo anivon'ny junte. Fikaonandoha izay anasany ireo antoko politika, fiarahamonim-pirenena, sindika na ireo mpitandro ny filaminana. Isan'ny ho votoatin'ny resaka mandritra izany ny fepitaona hipetrahany ny fitondrana tetezamita. Raha ny fanazavany ny mpitondra teny ny junte militaire, tsy maintsy nanomboka androany izao fikaonandoha izao ary toy any amin'ny 10 ka hatramin'ny 15 septambra. Amin'izay fotoana izay no handray anjara ireo délégué national sy ireo diaspora. Raha tsy ivina 3 herinandro izay no eo amin'ny fitondrana ny junte ary nampiala ny filoha maliana Ibrahim Boubacar Keïta teo amin'ny toerany. Dia izay mamarina vaovao tamin'ity androany ity ankasiany ianao nanaraka izany soa fa tsara daholo tompoko. Nanolotra anao teo ny fampalalam-baovao. Vous êtes professionnel dans l'ouvrage bois ou métallique? Choisissez l'outillage électroportatif idéal pour vos travaux. Optez pour la gamme professionnelle Ecomax chez Batimax. Des perceuses, scies électriques, meuleuses et plus encore. Batimax, la qualité au meilleur prix. Nanolotra anao teo ny fampalalam-baovao. La 4G by Telma vous a présenté ny vaovao.